Ny hasambarana tsy hoe fodiana adala mody ity. Ny hasambarako dia fantatro fa tsy eo anilanao. Feo roa samy kanto, na mihira malaky na mihira milanto. Solo Andrianasolo sy Ihanta. Feo roa tena manga no anakoako amin'ny Restaurant Montana. 76 avenue Henri Barbusse, 94 460 Valentin. Ho henonao amin'io ireo hira tsy tontan'ny ela. Ho henonao koa ireo hira vaovao iarahan'i Solo Andrianasolo sy Ihanta. Ny sabotsy 9 marsa manomboka amin'ny 9 ora alina, DJ Tiana no hanafana ny tsinjaka. Famandrihan-toerana sy filan-kevitra, 06 58 09 71 15. Hetsika notsongaina manokana ao amin'ny Radio Toko Telo sy Malagasy Radio. Aza adino ary amin'ny fotoanantsika. Ny sabotsy 9 marsa manomboka amin'ny 9 ora alina, Solo Andrianasolo sy Ihanta, ao amin'ny Restaurant Montana, 76 avenue Henri Barbusse, 94 460 Valentin. Vidim-pidirana, 25 euros. Marary ahy ny andao anao anio fantatrao.